J'ai Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Batimax! Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Baby Mix! Il a tout ce qu'est il veut y en avoir tout loin de now. Baby Mix, c'est mon avenir. À la terre, tout loin de now. Baby Mix, un temps d'un sao, ça ou ta main, now. Mogul, plus qu'un bonbon. Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Matez atoll la manul chanau irouinta na azwant kasi mourendinjawam tolondulé galvabac tuilsiam amlux refizetiavanoaz. Matez atoll wamni fanurena na maarcha si matez amni vidin tenanra. Un café sans julepo am tirni. Ananas, orange, menthe, cocktail. Arni Energy Drink, Lepo, Nama Kisananj. Berangela lo levela vashkiri. Andoy la lao faluka marnu zarae. Ap tombo in vitana ou fametaza una acham ni fiara kuti. Vashkiri, parce que c'est bon de rien. Si joarivo manolotra ny arava to plasy to kovavy tonga soa indray atonatin'ny fampalalam-baovao anatsananao hanaraka izany hatramin'ny farany ndreto azy ireo lohatenim-baovao nanome tolo-kevitra maromaro ny fikambanana KMF Knoe mahakasika ny raharaham-pifidianana sy ny fiainam-pirenena ankehitriny isan'izany ny antsony amin'ny tokony ampianana ireo kandida irotsaka ho filoham-pirenena ahafahana mandrindra ny fifidianana amin'ny ankapobeny mitakiny ampitsaharana ny fanaovana mpikaramana di politika ihany koa izy ireo. Misy finiavana hitondra ny firenena mankany amin'ny fifidianana ve ny fanjakana. Mpanao politika vitsivitsy no mametraka baraingo amin'nyity fanontaniana ity. Teboka goavana tsy mbola misy tokontany ny mahakasika ny tetibola ho ampiasaina. Isan'ireo firenena manana ta ambany amin'ny fanaovam-baksiny Madagasikara indrindra ho an'ny fanefitry ny COVID-19 maneho ny aiainy malohan'ny fanakatsakanana izay hita taratra eo amin'ny asa fanaovan-gazety mandritra izao vanim-potoana manakaiky ny fifidianana izao ny sampana anaraha-maso ny fifidianana na ny safidy sy ireo mpisehatra eo amin'izay tontolo izay. Isan'ireo firenena manana ta ambany amin'ny fanaovam-baksiny Madagasikara indrindra ho an'ny fanefitry ny COVID-19 fomba iray isan'ny entin'ny ministera manatsara ny fomba fiasany araka ny fangatahan'ireo mpiara-miombonantoka ny fametrahana ny tamberina andraikitra na ny redevabilité. Idirantsika avy hatrany ary ny antsipiriam-baovao. Veras gotile, un kafis le faiza manao tsy manantsahala, goti mamy iriny anio. Mitana ny teny nomeny anaramaso ny fifidianana ny FFKM mandritra ny fionambe faharoa atao isam-paritra ny volana mes sy jona no ananganana ny andrimaso tokony isy ity komitin'ny FFKM ity isaky ny biraom-pifidianana hoy pastora Rabarimanana Herimandimby birao foibe FFKM no mariny fa tsy manao politika ary tsy manohana kandida ny fiangonana tanjona ny anana fifidianana madio ary ao ny anidiny makasika izay. Amin'ny volana mes sy jona ho avy ity no tetiandro napetraky ny birao foibe FFKM anatanterana ny fionambe faharoa lafin-javatra maro no horesahana isany misongadina indrindra ny lafin'ny fifidianana. Anaramaso ny zotra ampifidianana ny FFKM fitaizana maharitra no kendrena amin'ny fananganana ny andrimaso hoy pastora Rabarimanana Herimandimby birao foibe FFKM. Inona moa ny andrimaso? Efa nifanaikitsika fa hanaramaso hitaizany voaka malagasy amin'ny fifidianana. Tsy noho io fifidianana ho avy io fa tena fitaizana ataon'ny fiangonana, fitaizana maharitra no atao. Ka ny andromaso a dia ajoro isaky ny any amin'ny faritany, ajoro any amin'ny firaisana, ajoro any amin'ny fototra. Satria ny fanarahantsika dia ny hoe izana mba hisy andromaso isaky ny birao-pifidianana.
Amafisina fa ny fiangonana ny FFKM dia tsy mpanao politika, tsy manana kandida, ary maro ny diso hevitra hoe manohana ny zatsy na manohana ny zareo tsy atompoko. Ny fiangonana dia ny fitandroana fihavanana, fitandroana fahamarina ny fifidianana, zay no azy. Fa ny kotran'izay tsy any fiangonana. Namoaka fehinkevitra izy ireo tao aorian'ny fihaonambe voalohany natao teny ILAF enjehana hivoaka amin'ny faran'ny volana jona ny fehinkevitra ho an'ny fihaonambe faharoa. Hoaravina ho iray ireo mandritra ny fihaonambe fahatelo ny volana aogositra. Manao antsoava amin'ireo rantsana isam-paritra ny birao fohibe andefa ny fandaharam-potoanan'izy ireo ho an'ity fihaonambe faharoa ity. Ka dia manao antsoavo indrindra ho antsika eto tanàna tompoko. Tananarivo renivohitra, avaratrano, atsimondrano, tonga ny fotoana. Iza ny mpandray anjara? Ianareo any amin'ny faritra no mahita hoe solotena firy fefa misy drafitra nalefa any nentin'ny solotena teny lafy hoe zao ny isan'ny mpandray anjara tokony izy tahaka izao. Tsy fefika amin'ny daholo a fa misy olona hafa satria mandray ny feo ny olona hafa koa isika ny amin'izao fanarinana ny firenena izao. Tsy maintsy manatrika ny fihaonambe rehetra isam-paritra ny birao fohibe izy ireo izay mijoro ray aman-dreny ampanahy eto amin'ny firenena. Nanao antsoavy ny hialana amin'ny kolikoly sy ireo endrika fanambakana izy ireo. Manohitra ny fitsaram-bahoaka miantso amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ihany koa. Andraikitra lehibe sany izy ireo ihany koa ny fanaraha-maso ny fiainana politika ny firenena. Nanome tolokevitra maromaro ny fikambanana KMF Kloé mahakasika ny raharaham-pifidianana sy ny fiainam-pirenena ankehitriny. Isan'izany ny antsony amin'ny tokony ampienana ireo kandida irotsaka ho filoham-pirenena ahafahana mandrindra ny fifidianana amin'ny ankapobeny. Mitakiny ampitsaharana ny fanaovana mpikaramana politika ihany koa ny KMF Kloé ary mazava ho azy mbofa manohitra tanteraka ny mety ho fikasana anao tetezamita izy ireo. Fifidianana madio sy milamina no andrandrainy olom-pirenena. Anarabarsosy avitra Andrianarivelo. Efa tafiditra tanteraka amin'ny fotoana hiatrehana ny fifidianana isika hoy ny KMF Kloé ka mba hisiany ny fifidianana malalaka ekena andraisan'ny rehetra anjara sisy ny fitoniana ary ampisehoana ny famatorana ny fanaovana politika eto Madagasikara. Nanolotra tolokevitra maromaro izy ireo isan'izany tokony ampitsarana avy hatrany ny fanaovana fikaramana politika. Ka raha mba azo atao reny fampiresaka raha zavatra mitovitovy ihany no resahana raha fahefanoana ihany amin'ny deuxième tour. Zay nge le mercenaria politika ny antsika eto mody milatsaka daholo amin'ny premier tour dia efa fantana nge retrerin no hiaraka de miaraka deuxième tour de conte mody miteneina hoe izahay de manao anao tsisy fepetra aia koa tsisy fepetra io fa tena misy fepetra zaho mba senateur zahay mba mahazo ministre ray a. Miantso ny mpanao politika ny mpanohitra sy ny hery afony ary ny mpitondra ihany koa ny KMF Kloé ifandamina amin'ny fanolorana kandida roa na telo farafahabetsany manampy amin'ny firindrany fifidianana izany no manamora sy manatsara ny kalitao ny safidin'ny olom-pirenena ary mampiena ny fandaniana ihany koa. Azo tanterahina izany raha tena mpanao politika titandrazana sy mitsindry ny hoavin'ny malagasy ho hiatrany ny fanazavana. Tsy hoe manery ny mpanao politika ny KMF Kloé na hoe tseke ny KMF Kloé na hoe tsy manana toetsaina demokratika ny KMF Kloé. Sosokevitra no asehona eto tsy misy angamba firenena demokratika mihoatra ny amin'ny Etazonia fa Etazonia olona roa ny azy ny kandida ka hoy zahay hoe mba ialana amin'ny depense mihoapampana. Ina moa le depense telopolo ny kandida tamin'ny farany teo dia firipazy hoy izy nareo ny bulletin mba ialana amin'ny fasairana ny olom-boafidy. Ny olom-boafidy tena sahirana ny mpifidy azafady, ny olom-pirenena mpifidy tena sahirana ao amin'ny fifidianana satria any amin'ny page fahenina no entana an'le olo fidiny na fitadiavana an'izany re olon-dehibe sy somary sahirakirana ramaso dia sahirana ao anatiny. Dia hoy izahay hoe raha mba vitsivitsy ny kandida miatsara ny kalite nilay fifidianana zay atao ary indrindraindrindra ihany koa mihena ny vola zay ho ampiasaina ao anatin'izay. Ankoatra izay, mitaky ny amoany ireo lehibe ny andrim-panjakana ny tombontsoa raisin'izy ireo ho fantatry ny olom-pirenena ihany koa ny KMF Kloé manomboka ny amin'ny filohan'ny repoblika ireo mpikambana ao amin'ny governemanta ary ny antenimieran-doholona sy ny antenimieram-pirenena. Tokony hamoaka izany avokoa ireo olom-boafidy rehetra mba hisiany fangararana tanteraka manoloana ny safidim-bahoaka. Manamafy ny fitakiana ny amoana ny tetiandro ny fifidianana kominaly ihany koa moa ny fikambanana KMF karakarana ny fifidianana sy ny fiaraha-miasan'ny Madagasikara amin'ireo firenena hafa mba ho fampandrosoana.
toanan'ny filoharajoelina fatafapetraka ny fepetra ahazoana fifidianana milamina malalaka sy ara-drariny manamafy ny fifandraisana amin'ny firenena hafa ihany koa i Madagasikara hoy izy ampiroboroboana ny fampandrosoana ara-toekarena. Ireo andrim-panjakana isana fifidianana no isan'ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety Malika Tiawara tamin'ny filoha andro rajoelina mitaky fanavaozana ireo rafitra misahana fifidianana ny fiarahamonim-pirenena sy ny mpanohitra. Azo verina fa misokatra amin'ny fifampiresahana ny filoha andro rajoelina manoloana izay ilaina hoy izy ny miaino ny rehetra nandalo krizy maro i Madagasikara ary efa maro ihany koa ny fanatsarana ny entina mikasika ny lalàna mifehy ny fifidianana. Misokatra amin'ny fanavaozana ny zotram-pifidianana izahay raha toa ka tanterahina anaty fikatsahana fivoarana sy fifanekena izany mikotrika ny krizy na dia samy manambara ny tsy fisiany izany aza ny mpiaro ny fitondrana. Atsikaritra etseroa ireo antsonjay mahazo ireo izay tsy mitovy hevitra sy samy teny isan'ireo ahiahy napetraka ireo mpiara-mominantoka sy mpanaramaso ny fiainam-pirenena ny fangejana ny fahalalahana maneho hevitra ankalamanjana no valiany ny filoha andry rajoelina fa manana adidy hitandro ny filaminam-bahoaka ny tenany isorohana ny fandriam-pahalemana sy ny fifampiantsiana. Eo amin'ny sehatry ny toekarena sy ny fiaramiasa indray dia no hamafisiny nandritry ny fifampiresahana tamin'ny mpanao gazety fa manandanja ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny La Frantsa izay mandray ny 120% amin'ny fanondranana rehetra no sady mamantsy 50% amin'ny vokatra afarana ihany koa. Tafapetraka ihany koa ny fiaramiasa amin'ny Eropa amin'ny ankapobeny saingy omena vana kokoa ny fiaramiasa amin'ny firenena samy aty amin'ny ilabola tany atsimo. Tsy maintsy mijery lalam-piariana hafa ihany koa anefa i Madagasikara hoy andry rajoelina izany hoe mijery fiaramiasa amin'ny Chine, Inde ary Etats-Unis. Tsy voaresaka mivantana ny mikasika ny fifandraisana amin'ny Rosia saingy tsy mandaha izany fiaramiasa izany ny filoha rajoelina raha niresaka ny fanaovany. Everina fa mikasa ny iverina hilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ny andry rajoelina. Efa bolana mialohany fametra-pialany eo amin'izay andraikitra izay nefa no manantanina ny korontana sy ny tsindry etseroa miainga avy ao anatiny ary avy amin'ny olona akaiky azy izany tsindry izany. Tsapa fa voafatotra ny tenany ary mikatsaka fomba demokratika isorohana korontana eto amin'ny firenena. Voatazona hatra iza nefa ny fipoahana. Misy finiavana hitondra ny firenena mankany amin'ny fifidianana ve ny fanjakana? Mpanao politika vitsivitsy no mametraka baranga amin'ity fanontaniana ity teboka goavana tsy mbola misy tokontaniny ny mahakasika ny tetibola ho ampiasaina raha ny taratasy nalefa ny talian'ny kabinetra ny repoblika tany amin'ny masoivon'ny vondrona eropeana izay niparitaka antsokosoko dia fantatra fa mikasa tsy ampihoatra ny 70 miliara ariary ny vola hiatrehana ny fifidianana ny governemanta ao anatin'ny fifampidiniana amin'ny SONI. Eo ihany koa ny daty fifidianana izay tsy mbola nanomezan'ny governemanta fangatoavana. Mikasa ny tsy hoatra ny 70 miliara ariary ny fanjakana malagasy amin'ny famaritana faran'ny tetibola ampiasaina amin'ny fifidianana ho avy io. Araka ny voalaza tao anatin'ny lahatsoratra an-gazety ny Midi Madagasikara androany izay mitatitra antsipirihany ny votoatin'ny taratasy sokajiana ho tsiambaratelo saingy niparitaka nalefa ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika tany amin'ny masoivon'ny vondrona eropeana. Mitaratra ny tsy fahavononan'ny fanjakana iroso amin'ny fikarakarana ny fifidianana ny fifamahofahoan'ny toedra raha misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana hoy Tsarame Edouard ary ahitana taratra izany io famiraviraana ny resaka tetibola natokana ho amin'ny fifidianana io araka ny nambarany. Fa aza fanadala eto e! Raha tena fifidianana no atao avoainy daty ary ato tao ao ny vola rehetra anomanantsika ny fifidianana ny ankoatran'izay ajanona volam-bahoaka io hitantanana firenena anomanana fifidianana ho tapitra ny mandanareo aza mitady zavatra pretexte hafa ankoatran'izay ninoninona vola mity eto Madagasikara alefaso daholo anomanantsika fifidianana nareo koa efa miteny fa hoe vola misy avoainy fisiny porofoiny fisiny mba tsy hanamarina teny olona hoe bakirovitra ny firenena avoa porofoy lazao ambarao raha misy olana da hoe arahantsika mamanona irosontsika amin'ny fifidianana. Karazam-panohanana tahaka ny lalatsaina nametrahana ny Basket Fund nanampy tamin'ny fikarakarana ny fifidianana taona 850 no angatahana ao anatin'ity taratasy nosoniavin'ny Romy Andrenarisoa ity
hoy midi Madagascar. Iompana ny ahiahin'ny fitondrana nefa ny tsy fahatombana ny fifidianana raha toa tsy misy hotoana rabola avy any ivelany io. Ilana izany ny fampiofanan'ireo mpisehatra amin'ny vantana, ny fanontana ny bileta tokana sy ny fanatsarana ny rafim-piserahana izay aro ny vokatra sy anafaingana ny fampafantarana izany. Nambaran'ny mpitarika ny RMDM fa inina tsotro izao asarotina ny fikarakarana ny fifidianana noho ireo kajikajy atao ny fitondrana ankehitriny. Iza le tena amolavola sy anao an'ity fividianana ity? Ny mpitondra fanjakana sa ny seni? Malio tena ve ny seni? Ny seni miteny fa hoe zao ny datim-pifidianana. Aiza ny mpitondra fanjakana? Inona ny ataon'ny mpitondra fanjakana? Ny seni miteny hoe zao ny vola ilaina anatanterahana fifidianana. Omeny fanjakana, zao koa ny ataon'ny mpitondra fanjakana. Iza ny tena manomana an'le fifidianana? Ataovy mazava. Ny tsy fahazavahany zavatra rehetrarehetra ohatra zany mahatonga ny olo eritreritra hoe sao de mitatitiza mihitsy aza reto mpitondra fanjakana reto fa modin'olo kafa ry mampiteneny, modin'olo kafa ty nampiteneny, sao de nareo ary no mitady an'le tetezamita? Raha tsy mitady an'le tetezamita nareo, ajanony zavatra rehetra, ny vola rehetra totao amy anaovantsika fifidianana. Raha ny voalaza ny taratasy ny paritaka nalefa ny fiadidiana tany amin'ny vondrona Eropeana trany de mironany amin'ny fankatoavana ny tety andro narosony seni ny governemanta ary mikasa ny amoaka izany amin'ny volana jiona amina lalana fampafantarana araka ity loharanom-baovao ity. Ny governemanta izay atreto dia mbola maka fotoana amin'ny famoahana ny didim-panjakana mampiantso ny mpividy, saingy izao izany dia any amin'ireo mpiara-miasa teknika sy ara-bola no mamboraka ny fandaharam-potoanany. Ity taratasy ity dia fantatra fa toy ny fampiantsoana izay nataon'ny filoham-pirenena n'ireo sehatra iraisam-pirenena teny Iavoloha ny 24 avril lasa teo, niompana indrindra tamin'ny resaka fifidianana sy ny tetiboly hatrehana izany. Efa nilaza nitondra fanampiana ny vondrona Eropeana omaly saingy tsy namaritra izany amin'ny antsipiriany sy ny fomba anatanterahana izy ireo izany. Mbola anaraka fanehokevitra mahakasika izay tetezamita izay isika avy eo fa andeha aloha hiditra ao anatin'ny pejin'ny toekarena. Na ny tsy nitahan-kehatran'ny banky Fohibe mba hitazomana ny vidin'entana tsy hidangana hita tao amin'ny tranokalan'ny banky Fohibe fa nakarina ho valofaingo 50% ny tany fametrahambola ao amin'ny banky Fohibe ratoaka 50% teo aloha. Nakarina ihany koa ny tany findramam-bola eo anivon'ny rafim-panjakana ity ka lasa 50% izany ratoaka 50%. Manamarika ny banky Fohibe fa fomba iray entina mampiodina indray ny toekarena izany fanazavana. Manoloana ny fivorian'ny vidin'entana sy ny fanombanana io vidin'entana ho an'ny volana manaraka ny fepetra fampiakarana. Manamarika ny banky Fohibe fa fomba iray entina mampiodina indray ny toekarena izany. Hita tao amin'ny tranokalan'ny banky Fohibe fa nakarina ho 50% ny tany fametrahambola ao amin'ny banky Fohibe ratoaka 50% teo aloha. Nakarina ihany koa ny tany findramam-bola eo anivon'ity rafim-panjakana ity ka lasa 50% izany ratoaka 50%. Fanentanana ireo banky ara-barotra ametraka ny ambim-bava amin'ny volan'izy ireo eo anivon'ny banky Fohibe ity fampiakarana ny ta ho 50% ity. Nakarina hatrany ho taio tato ato mba ampiodonana ny toekarena. Tamin'ny volana novambra 2020 ohatra dia tany amin'ny 3.8% ny tarehimarika ary niakatra ho 6.8% tamin'ny volana aogositra 2020 ary nakarana ho 8.1% indray tamin'ny volana oktobra ka notazomina teo amin'ny taio hatramin'ny volana febroary lasa teo. Entanina mba tsy hindram-bola amin'ny banky Fohibe kosa nefa ireo banky ara-barotra ireo antony ny fampiakarana ny tany pré-marginal ho 50% izany hoe raha mila vola fanampiny izy ireo dia isy 50% fanampiny tsy maintsy averina any amin'ny banky Fohibe. Nampiakarana ihany koa io taio hatrany amin'ny taona 2020 ohatra dia 7.2% ny tany fampindramam-bola amin'ny banky Fohibe niakatra 8.8% tamin'ny volana aogositra 2020 10.1% tamin'ny volana oktobra ary notazomina ihany koa hatramin'ny volana febroary lasa teo. Manara-maso akaiky ny fivoaran'ny vidim-pianana ny banky Fohibe akana fepetra ilaina hiatrehana ireo fiovaovana. Etsy ankilany
Efa nandeo ny fahasahiranan'ny manoloana ity fepetra ity ireo banky arabarotra. Efa nisy ny fiantsoana ho an'ny fifampiresahana analefahana ireo tay ireo, saingy tsy maintsy miroso amin'ny fepetra entina manamaso toerana ny vindinentana ny banky Fohibe. Manoloana ny resaka miparitaka ny amin'ny isian'ny tetezamitana ny governemanta iraisana hialana amin'ny krizy goavana mety iseho eto amin'ny firenena dia nitondra ny heviny ireo mpanao politika. Ny avy amin'ny mpomba ny fitondrana dia manome tsiny ny sehatra iraisan'ny firenena amin'ny fitsabazabahana ny fomba tokony hitantanana an'i Madagasikara. Ny avy amin'ny fanoerana kosa milaza mazava fa tetika ankolaka entin'ny fitondrana amikirana araka izay ela indrindra ny firenena izany. Na zaho koa ry gaga fa hatramin'ny Union Européenne dia ohatra ny tady cosonné an'ilay transition raha niny langage ny somary ambigu mahaly iny zany hoe raha mifanaraka hono ny mpanao politika any dia miaccompagnen'zareo zany lay transition zay position na taitra hoe ny Union Européenne ve de mandray position ohatra ireny satria zadiny fa misy charte zay niratifiantsika koa tamin'ny 1994 lay tsotsika hoe accord de Cotonou ao amin'ny article 90 de mazava tsara ny voalazany hoe toute prise de pouvoir en dehors ny ordre constitutionnel de tsy ara-dalàna ary tsy vatsiana vola ny tapahana ny financement zay anatin'ny charte an'iny convention signatsika tamin'ny 1994 iny zay nalainy Union Africaine koa micharte Union Africaine zay nalainy sadaika koa ka gagagaga ihany nahita ny position Union Européenne hoe tady pour zany an'ilay transition raha ohatra ka misy fanarana mifanipaka amin'ilay charte zany zavatra zany teny nefa nzareo hoe tandodomidozany demokrasia de kady ianao hoe fa tsy lay fifidianana ve ny tena endrika ny demokrasia amin'ny firenena anankiray ka rehefa lay fitondram-panjakana miroso any amin'ilay de fifidianana miezaka apisy an'ilay fifidianana de ny Union Européenne indray mitady apisy doto hoe so de tokony anao transition na ohatra zany magaga ihany zay situation zay a ny partenaire électoral atsika reo nge dia juste fotsiny hoe miaccompagne fa raha ny tena marina atsika ty élection ty ny idéal de vola hoe propre atsika no anaovana zany élection zany manana harena be dabe ny nosotsika maninona tokoa moa zy a raha ohatra ka reny no avadika vola anatanterahana ny fifidianana de mahelana ihany koa amin'ilay fa mila filana ataony reto bailleur reto zay ny tena idéal zay foana no atsoko anaovako antsoavo amin'ny malagasy ny mpanao politika rehetrarehetra hoe rehefa mba misy zavatra makasika n'ity firenena ty ka manoloana an'ireo vazaha de tokony mba mirahina daholo na mpanohatra na tsy mpanohatra na olona tsotra zany andao mba ho montrentsika amin'ny vahiny fa mba mirahina atsika na de mahantra ary na de sahirana ary somary hafahafa tsy hitako mihitsy zany hoe inona nyezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao a hahatongavana amin'izay fifidianana izay fa miravoravo tagnana dia gnana zany dia tsotra rehefa misy resaka atao dia mba tokony arahinasa raha ohatra ka mieritreritra hoe zahay tsy mieritreritra ny hamisian'izany transition zany dia ataovo ny tadiavo ny vahaolana rehetrarehetra dia alefaso ilay fifidianana fa resaka atao hafa kanefa ny zavatra hita hafa de ohatra ny voamaika zany hoe le malagasy mihitsy zany ny tena ampiasoniny ninona re zany e ny fitondram-panjakana mihitsy zany tsy mampaninana amin'ny tenan'zany sy le mpanao politika maro samihafa le malagasy mihitsy ny eritreretina tena hoe tsy haiko hoe faran'izay asa angamba hoe sagnatrehan'zany ataoko sagnatreha satria rasy le fomba firesaka hoe sagnatrehan'zany vendrana manao ahoana loatra ve tsika ty de zay zavatra rehetrarehetra ty de hatao amin'ny vahoaka malagasy fa za kosa de misaraka atsika vahoaka malagasy a maro ny zavatra konokonohany any a hampikorotaka nyity tany ity fa aleo aloha handeha hilamina avao satria raha vao hoe misy zavatra mikorokorotana zany de vao maika koa manome excuse andreo toe hanao teteza mitareo a hahatongavana amin'izay hoe mikorotana ono ny tany ka de mialohan'ny idirana amin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao dia anaraka dokam-barotra isika.
Izantsika hatrany ary ny fampalalam-baovao tao anatin'ny telo andro izao niatrika Asambomera eny Tsimbazaza izany fanavaozana ny lalàna mifehy arena kimbon'ny tany na ny code minier isan'ireo fanovana hoentin'ny lalàna ny fanitarana ny sehatra ho an'ny tombontsoan'ny be sy ny maro raha toa andehan'olona vitsy eo amin'ny fiarahamonina no ny fehin'ny sitraka izany hatramin'izay. Ao anatin'izany ohatra ny fitsinjarany tamberimbindy amin'ny zoma ho avy izao no andalo tsangatanana ity volavolan-dalana ity rehefa niazakazaka ny fanjakana sy ny rafitra mpanao lalàna ampanan-kery azy. Arantsika ny fanampanazavana teny amin'ny antenimiera-pirenena androany. Ny fanavaozana ity lalàna ity rehefa voatendry ny tenanay tamin'ny herintaona dia nanomboka ny jery hoe inona nahatonga an'ilay izy tsy mbola tanteraka tsy tonga ty amin'ny antenimiera-pirenena hatramin'izao dia nataony ny paikady rehetra nakanan'ireo hevitry ny mpisehatra rehetra sehatra tenenina tsy ny opérateur minier ihany fa ao ny fiarahamonim-pirenena, ao ny resaka ny fanjakana amin'ny akapobeny, ao ny mpikaroka mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo sy izay rehetra voakasika rena kibonytany rehefa nisy reserva avy amin'ny mpisehatra sasany dia izay no nahatonga ny hoe mbola tampitona 2023 ty vo tonga ty amin'ny antenimiera-pirenena zany io volavolan-dalàna mifeny rena kibonytany io devance sur ristourne nampiakarina 5 isanjato dia fizarana izay 5 isanjato izay zany araky ny naroso teo 3,5 mandeha ty amin'ny fohibe dia 1,5% ny mandeha agny amin'ny fotony dia izarany province sy ny région sy ny commune zay raha zay zany ny eritreretinay hoe ary ny ombonany solombavam-bahoaka rehetra hevitsy hoe tsy mety ary zaravila zany dia nasongadina amin'izay moa zany jereniny marimaritra raisany dia amin'izao zany tapaka fa hoe ny 2 isanjato ny redevance 2,5% mandeha amin'ny de toerana hitrandrahana zarana entre ny province ny commune sy ny région dia ny 2,5 mandeha aty amin'ny fanjakana ampiasany fanjakana vita tsara ka tsisy teritery io ka lalàna anaovana ny Asambomera ary tsy nidira n'izan'iza fa tena ny olona rehetra zay vao tokony hikasaka andinika an'izany ihany no tonga hatreto aloha. Raha ny tena ny fandaram-potoana aloha dia fantatra fa maro ny teknisianna mbola miasa rehefa tapitra ty fandinihana nyty volavolan-dalàna ity ka mivinavina dia amin'ny zoma zany no ankatoavina antenimieram-pirenena zany ato amin'ny salle plénaire zay volavolan-dalàna zay. Eo amin'ny sehatry ny fitaterana amin'ny fiandohan'ny volana jona ho avy izao no iverina hiasa indray ny zotran-dalamby mampitohy an'ny Moramanga sy Toamasina manomboka amin'ny 7 arivo ariary hatramin'ny 5 arivo sy 1/2 ariary ny saran-dalana ho an'ny mpandeha. Andrasan'ny maro ny fiverenan'io zotra io manoloana ny faharatsihan'ny lalam-pirenena faharoa sy ny fiandrasana ny fahavitan'ilay lalambe mikodana nampanantenainy ny fitondrana. Alakamisy voalohan'ny volana jona amin'ny 6 maraina no anainga avy ao Moramanga hiazo an'i Toamasina idia soa izay fiaran-dalamby isantatra voalohan'ny fiverenan'ny zotra an-dalamby izao raha araka ny fanambaran'ny ministeran'ny fitanterana sy ny toetrandro. Ny sabotsy 3 volana jona kosa no fiverenany manomboka amin'ny 7 arivo ariary ka hatramin'ny 5 arivo sy 1/2 ariary ny saram-pitanterana raha miala avy ao Moramanga ary 7 arivo ariary ka hatramin'ny 1/2 ariary kosa raha avy any Brickville. Mikasika ny saran'ny entan'ireo mpandeha kosa dia 10 ariary isaky ny kilao no aloha. Anisan'ny tanjona irina ho tratrarina amin'izao famerenana ny zotra an-dalamby izao moa ny fanamorana ny fivezivezena ho an'ireo mponina amin'iny faritra atsinanana iny izay tsy maintsy makao Moramanga mba hamonjy fiara vao afaka miazo an'i Toamasina. Mariana Fagara miisa 23 no andalovan'ny fiaran-dalamby ary saika amin'ny faritra ambanivohitra avokoa ireo. Eo ihany koa ankoatr'izay ny fisariana ireo mpizahantany na ny anatin'izany na ny ivelany.
Vinavinaina isi zutra irai ankiu ampituen ni muramanga si ambil, izai anenga isakini alaadi, ari iverna isakini talata aurin zau divoluani makani tomasna izau. La fumba va wafa kusa manuni aieni maluani fanakatsakanan, izai itataracha iwamni asafano vangazeti manrija izau vampton, manakekini fifjana izau, ni sampana anaramas ni fifjana nani safin, Sirio pisiacha eo amin'izay tontolo izay. Raha araka ny laharana navoaka ny RSF dia mbola tsy voava ireo olana eo amin'ny fahafahana amin'ny sehatry ny fanaovan-gazety eto Madagasikara. Vao maika aza ny amaro ireo sankantsankana amin'ny fahalalan'ny mpanao gazety raha ny fanamariana. Soaratra Kotoniaina sy Doda Razanjato. Emitra indray ny laharan'i Madagasikara tamin'ny lafiny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety raha araka ny valiam-panadinana izay navoaka ny RSF na ny Reporters sans frontières. Raha toa ka teo amin'ny laharana fahavalo amby sivifolo amin'ny firenena valopolo amby zato isika teo aloha dia ny emitra eo amin'ny laharana faharaika amby zato indray izao. Tsikaritra fa mihamafy ny famerana ny fitrandrahana malalaka ireo vaovao an'ny mpanao gazety eto Madagasikara ary manaporofo izany indrindra io toerana misy antsika io. Anisan'ny ahitana betsaka indrindra amin'izay fanakatsakanana izay ny lafiny ara-politika manoloana izany fa indrindra amin'izao akatoky ny fanomanana ny fifidianana izao dia namosy nampiovana mpisehatra eo amin'ny asa fanaovan-gazety ny avy amin'ny sampana anaraha-maso ny fifidianana ny safidy. Maneho ny aiainy ireto farany mikasika ireo karazam-pamehezana izay mety ho sedran'izy ireo ary koa ny fomba fampiasana tsy ara-drano ny aina aman-jery. Ao anatin'ny atrik'asa fanamafisana ny fahaiza-manao ny tontolo ny ain'ny fakijery sy ny firaisamonin'ny pirenena malagasy ianao fanabiazana olom-pirenena momba ny fifidianana eny fotony dia matsapa ireo mpikatroka zay ny ofana zany tao anatin'izay fiofanana natao ny sampana fanaramaso ny fifidianana safidy izay a fa misy teboka maromaro izay a mampatahotra ihany sy amin'ny fomba fanaovana ny asan-gazety sy ny fahalalana manao hevitra amin'ny tontolo mialohan'ny fifidianana eto amin'ny firenena. Raha ny vokatra nentin'ny Reporter sans frontières farany teo a dia hitantsika fa ny emitra ny notintsika ary ny emitra ihany koa zany larana ary mbola mametraka antsika ao anatin'ilay firenena zay a ataoko hoe manana fahasarotana ihany amin'ny resaka tontolo a fanaovan-gazety sy ny fahalana maneho hevitra amin'izay asa fanaovan-gazety zay. Anisan'ny olana amin'izao vanim-potoana manakaiky fifidianana izao ny tsifisian'ny ANRCM eto Madagasikara izay rafy mpandrindrana ny asa fanaovan-gazety. Ilaina nefa izany hahafahana mandrindra ny tontolo ny serasera mialoha mandritra ary aoriany ny fifidianany. Eo ihany koa ny tsy fampian'ireo lalàna mifehy amin'ny fomba entitra sy mazava ireo endry mpampielezan-kevitra alohan'ny fotoana. Anykalasa fitaovana hoenty mampiroborobo izany ireo aina aman-jery maro isan-karazany. Hidy a ny fahafahana mahazo a antotam-baovao sy antota-kevitra any amin'ireo a rafitra maro isatsokajony zany a izay a mikarakara ny fifidianana zany a. Tsika ihany koa fa mbola tsy mipetraka amin'izao fotoana izao ny Autorité Nationale de Régulation de la Communication Médiatique izay a tena ilaina amin'ny asan'ny fanaovan-gazety a amin'ny ankapobeny fa indrindraindrindra ilaina rehefa misy fotoam-pifidianana ohatran'izao zany a mba tsy hamoronana indray a karazana autorité hafa izay tsy voalaza ny lalàna ifehy an'ilay fahafahana manao ny asa fanaovan-gazety zany mandritry ny fotoam-pifidianana. Anisan'ny lokalokan'ny fitondrana ankehitriny raha araka ny fanazavana nentin'ny andriamiorany aina arjaona ny ametraka lalàna mateza mikasika ny fahalalan'ny asa fanaovan-gazety saingy tsy mbola nasiana resaka izany mandraka ankehitriny ary mitohy hatrany ireo fanidiana ireo loharam-baovao tokony hozaraina amin'ny vahoaka malagasy ho izy. Mahakasika ny raharaha fahafatesana zazafotsy tany amin'ny kaomina manerinerina distrika Ambatoboeniny ny fiandohan'ny herinandro tafiakatra fito ireo zazafotsy maty hatramin'ny talata 6 Mai araka ny loharanom-baovao
ambany ben tanana ao anjiazia fa tsy mazava ny antom-pisian'ireo zaza fotsy. Nilaza ny ministry ny fiarovam-pirenena fa efa ao anatin'ny fifihezana ireo zaza fotsy ireo izy ireo. Hoy ny loharam-baovao, nampanatsy ny ben tanana izy ireo ifampiresaka, saingy tsy nanaiky ny aneho ny karapanondriny izy ireo. Teno namoaka sabatra saika amony ny ben tanana ireto farany. Niditra an-tsehatra avy eo ny polisy kominaly mandra-patonga ny zandary. Zaza fotsy telo no voatifitra nandritra izany, iray kosa tafaboritsaka. Tao Andranomandevy indray no nangalan'ireo zaza fotsy avy ao anjianjia ny basy ny mpitandro ny filaminana iray sendran'izy ireo. Narefidrefitra tao anjiajia ny basy ny arivan'ny alatsinainy. Nisy ihany koa ny fandoanana tamin'ny mpitandro ny filaminana. Saika amely sabatra ny lehiben'ireo miaramila izy ireo no nanohitra tamin'ny tifitra ka nahalavo zaza fotsy roa. Ny talata indray no nirohitra tany amin'ny tombony zandary tao anjiajia ireo zaza fotsy, ny ampiro indray ny lavo ny bala ny mpitandro ny filaminana. Loharam-baovao iray no nilaza fa efa naverin'ireo zaza fotsy any amin'ny mpitandro ny filaminana ilay basy Kalachnikov nalain'izy ireo. Ambarany ben tanana anjiajia fa tsy mazava ny antom-pisian'ireo zaza fotsy. Sikaritra ho izy fa miseho matetika ny fiantsinady amin'ny mpitandro ny filaminana. Nilaza ny efa ao anatin'ny fifehezana ireo zaza fotsy ny ministra ny fiarovam-pirenena araka ny nambaran'ny ministra jeneraly Rakoto Arizaona Josoa. Goûty beurre sy goûty lait, ankafizy ilay fahaiza-manao tsy manantsahala. Goûty, mamy ery ny anio. Andeha hanaraka ny dokam-barotra faharoary isika. Vaovao avy amin'ny Canal 7 Events no andeha hanomboana etapan'ny fahatelo ity ho fanomanana sy fiatrehana ny fetin' ireny, mikarakara hetsika hanomezana fahafaham-po ny reny sy vehivavy indray izy ireo. Ny 2020, ny 2020 ary ny 2020 Mai izao no atao etsy amin'ny Plaza Ampefilo ny hetsika Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance. Anentahana sady ireo mpisehatra rehetra momba ny fikarakaran'ny vehivavy sy ny ankizy andray anjara ao anatin'izay hetsika izay. Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance izay indray no hetsika homan'ny Canal 7 Events amin'izao fetiny ireny efa manakaiky izao. Ao anatin'ny fanomezana fahafaham-po an'ny vehivavy sy ny reny ny fikarakarana ny zanaka manomboka hatrany amboka. Tsy ho diso anjara ihany koa araka izany ny zaza sy ny ankizy antony karakarana ity hetsika Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance ity. Ihany ka tanteraka ao anatin'ny fankalazana ny fetiny ireny indray isika amin'ity indray mitoraka ity a, ka natao ho anareo efa reny izy ity, na koa hoe mivoa mitondra voka ve nareo, na koa hoe terabao. De amin'ny Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance ary ny fotoanantsika ety amin'ny Plaza Ampefilo, izany hoe ny 2020 fa 2020 sy ny 2020 ny volana Mai ho avy izao. Mbola misokatra araka izany fisoratana anarana ho an'ireo mpisehatra rehetra momba ny vehivavy sy ny zaza andray anjara ato anatin'ity hetsika Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance ity. Mandritra ny telo andro be izao no anatanterana ny hetsika. Ka eto ary dia entanina hatrany ireo mpampiratsy izay mandiry ny sehatra ao anatin'izay Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance izay andray anjara amin'io hetsika io a, mety hoe mpivarotra akanjo kiraro ve nareo a, mety hoe ao anatin'izay koa hoe pédiatre ve nareo, na hoe assistance maternelle a, na koa hoe klinika ve nareo a, na koa hoe mpivarotra kilalao na kojakoja, eny mety foana natokantrano a, na koa ho an'ireny zazakely ireny. Dia entaninareo a andray anjara amin'io hetsika io afaka mifampidinika ao anatin'ny pejin'ny Canal 7 Events na koa hoe miantso amin'ny laharan-tariby 3881 348 27. Etỳ amin'ny Plaza Ampefilo izany ny fotoana manomboka ny 2020, ny 2020 ary ny 2020 ny volana Mai izao, miaraka amin'ny hetsika Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance izay karakarain'ny Canal 7 Events. Kabare atolotry ny Canal 7 Events marana ity volana Mai ity kosa, niseho iarahana amin'ny Pension ny 2020 Mai izao ao amin'ny Plaza Ampefilo. Efa vitsy ny tapakila jifaina amin'ny sarany 300 ariary, voafetra ihany koa ny toerana. Misy ny sakafo sy tsakitsaky azo jifaina eny an-toerana amin'io. Ary ao ny andindininy rehetra tsara ho fantatra mahakasika izay. Canal 7 Events manolotra ho anao Cabaret iarahana amin'ny Prinsio. Iakatsehatra ao amin'ny Plaza Ampefilo i Prinsio ny 2020 Mai izao. Cabaret entin'ny Canal 7 Events amaranana ny volana Mai. Azo lazaina efa elany tsy nahitana ny Prinsio raha hoe anao cabaret izany a, dia tena hiavaka io etsy amin'ny Plaza
ampifulu io. Raha ohatra moa ka mbola sety ampilaja ampifulu ianao dia rehefa tonga ety ianao dia misy toerana mahafinaritra be mihitsy a, voatafo tsara mihitsy a, ary eto no anaovantsika izay kabare izay. Amin'ny maha kabare azy dia ho asiantsika seza sy latabatra eo a, izany hoe ho voahaingo tsara mihitsy ary dia hipetraka tsara mihitsy isika ao anatin'izay fipetrahana izay no hahafahantsika mitsakotsako, misotrosotro ary mihaino hira ihany kosa mivazovazo a miaraka amin'ny pension. Amin'ny maha kabare azy, misy ny sakafo azo jifaina eny an-toerana. Mbola misy ny tapakila efa vitsy dia vitsy amin'ny farany telo alina ariary. Tena hoe mahafinaritra, tena hoe mahafinaritra be satria raha nanomboana ny fampilazana fotsiny dia efa maro ianareo no nanjifa ny tapakila ary aza taraiky manjifa satria dia efa tena vitsy dia vitsy izy ao a, efa tena dia manify dia manify satria ny vidiny ihany koa dia no ezahantsika tena hoe mirary. Sandaintsika amin'ny vidiny telo alina ariary monja izay zavatra rehetra izay, izany hoe fiarahana amin'ny pension a, manalaza tsara mihitsy sika ny fahenina amby roapolo ny volana mea, feno tsara mihitsy arak'izay mafeno azy izay dia tsy voatery hoe ho an'ny tanora, tsy voatery hoe ho an'ny olon-dehibe fa tena hoe ao avokoa ny ambiance rehetra, tena hahafinaritra. I pension ihany koa efa manomana zavatra mahafinaritra be ho antsika dia ny lara taribia efa io misoratra io ambany io a, aza misalasala mihitsy ianareo miantso a satria dia voafetra, voafetra tsara mihitsy ny toerana. Ny enina amby roapolo mai izao izany ao amin'ny plaza Ambefiloupe no fotoana hiarana amin'ny pension. Fidimpidirana telo alina ariary. Filan-kevitra sy famandrihan-toerana 038 71 143 96 na 032 61 411 13. Zay zany fa raiky sy ty e tongava daholy a sur azafady aminao pastera fa tena tsy maisa fa le panty tsy maintsy mpensa. Any ivelany ho tanterahana afaka telo andro ny fifidianana filoham-pirenena ao Turkia miamafany toedraram-pirenena amin'izao fotoana izao. Anjatony ireo olona nosambonin'ny mpitondra voalaza fa mila tsy kombakomba amin'ny mpampiorooro. Loandohany ao amin'ny fanoerana nefa ny ankamaroan'izy ireo mivondrona ny mpanoitra amin'izao manoana kandidatokana milaza fa tsy anaiky raha tsy mandresy ny kandidatohanany amin'ny fifidianana. Fanao fanazavana. Ny alahady efatra ambin'ny folo mai izao no tanterahina ny fifidianana filoham-pirenena ao Turkia. Maro ireo manana fomba fijery hoe tapitra amin'io fifidianana io ny fitondran'ny filoha Turkia. Maro ireo manana fomba fijery hoe ho tapitra amin'io fifidianana io ny fitondran'ny filoha Turka amin'izao fotoana izao Recep Tayyip Erdogan izay efa nitantana ny firenena nandritra ny 20 taona. Antony mahatonga ny avy ao anivon'ny fanoerana mivondrona andresy azy hatramin'ny fiodinana voalohany mihitsy no andrandrainy ireo mpanohitra ireo. Ny filoham-perinasa sy ny mpomba azy koa nefa mampiseho ny heriny ary mbola manantena andrombaka fahefana. Nanomboka tamin'ny farany volana aprily lasa teo, fisamborana fahobe no mitranga ao Turkia. Olona folo amin'izato hatreto no efa voasambotry ny manam-pahefana tamin'ny toerana samihafa. Mpisolo vava ny roapolo mahery, mpanao gazety ny dimy, mpanao politika fantatra anarana ny iray, misy mpilalao sarimihetsika telo ary misy mpitarika fikambanana ihany koa ary ny ambiny olontsotra. Mbola tsy afaka mifanerasera amin'ny mpisolo vava ihany koa anefa ireo voasambotra anaka izany araka ny fampitam-baovao. Raha ny fanazavan'ny manam-pahefana Turka ady amin'ny asa fampiroroana no anton'ny fisamborana ireo olona anjaton'ireo saika alohandohany amin'ireo mpanohitra ny fitondrana nefa ny ankamaroany ireo olona nosamborona. Misy milaza fahina izy fiatraikany amin'ny fifidianana ho avy izy ireo. Mahakasika ny raharaha nitoriana ny filoha amerikanina teo aloha Donald Trump nambaran'ny fitsarana fa tompon'antoka tamin'ny raharaha fanaharatana ara-nofo ilay mpanao gazety efa misotro ronono Elizabeth Jean Carroll izy nosazian'ny fitsarana andohonitra $5,000 amin'n'ity vehivavy nitory azy ity. Nilaza ny ampiakatra ny raharaha kosa i Donald Trump araka ny mpisolo vava azy. Ho tompony andraikitra tao anatina raharaha fanararaotana ara-nofo ny filoha amerikanina teo aloha Donald Trump didina voaka ny fitsarana manoloana ity raharaha nitorin'ilay mpanao gazety Elizabeth Jean Carroll azy nosazian'ny fitsarana andohonitra $5,000 any amin'n'ity vehivavy ity izy tamin'ny taona 1975 tany no nisehon'ny tranga raha nambaran'ilay mpitory tao amina efitra fisoloana akanjo tamina magazay mpivarotra atin'akanjo tao New York. Amin'ny Donald Trump didy mahamenatra no nivoaka ambarany hatrany falasibatry ny fanenjehana nokonokonon'ny antoko demokraty ny tenany no mariany fa ampiakatra ny raharaha izy ireo anoerana ny didina voaka ny fitsarana. Mampiahy ao ny mpisolo vava azy ny didy nivoaka fitoriana mahakasika fanolahana ny raharaha efa hatrany ambolohany
tsy noraisin'ny fitsarana anefa ny fitoriana fa nisy ny trangana fanolanana. Ao anatin'ity raharaha ity, mahita ireo mpitsara fananalabaraka ilay mpitory i Donald Trump raha nitantara ny zava-nisy tao anaty boky nosoratany. Sambanyizao ity filoteo aloha ity no voapanga ho tompona andraikitra tamina raharaha fanararaotana ara-nofo. Miatrika krizy ara-toekarena i Soudan noho ny ady tsy ahitana entana firy intsony eny an-tsena, mikatso ny fitaterana ary mitombo ireo tsy anasa. Tsy misy anefa ny fanampiana avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena eo amin'ny sehatra ara-toekarena, midangana ny vidim-pianana ary mihena ny fahefa-mividy. Afrika News. Efa telo herinandro izao ny fifandonana ao Soudan fahasahiranana ny any ireo mpivarotra amin'ny famatsiana ireo tsena. Nitsahatra tamin'ny asa ny seranatsambo nitangana izay tsy izy ny vidin'entana. Niakatra hatrany amin'ny 80% ny vondro ny firenena mikambana. Tsy ahitana lafarinina sy legioma firy intsony ao Khartoum renivohitra, maneho ny akviany ireto mpamily voatery mijanona ao an-toerana. Efa teto hatramin'ny nanombohan'ny fifandonana izahay, nahita ny fitotongan'ny fandriam-pahalemana izahay ary tafajanona aty hatramin'izao. Efa ho telo herinandro izay izao no tsy nihetsika ireo fiarabe mpitatitra ireo, matahotra ny ola sibatry ny tifitra vararaka izy ireo. Efa fantatry ny tsirairay ny zava-misy, tsy anasa avokoa ny olona no ity ady ity. Ary isan'ireo tena vomafy izahay misehatra eo amin'ny fitaterana, mitovy amin'ireo tsy anasa ihany koa izahay, kanefa manana ankohonana sy adidy maro. Vomafy i Soudan, nidangana ny vidim-pianana ary nihena izay tsy izy ny fahefa-mividy. Tsy misy anefa ny fanampiana iraisam-pirenena noho ny fanonganam-panjakana mifanesy. Izao ary isika dia naraka ny vinany mety toetry ny andro any Rampitso Alakamisy 13 Mai. Ny any amin'ny tapany avaratra iny an-trano no anomboana izay mety toetry ny andro izay. Isy ny rotsakorana any Diana, ifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Sava, 20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro any Boeny, Sofia, Melaky ary Betsiboka, 20 degré Celsius hatramin'ny 70 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro any faritra Alaotramangoro, Analanjirofo sy Atsinanana, 20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Ho toy izay ihany koa ny toetry ny andro anafovoantany ho an'ny Bongolava, Analamanga, Itasy ary Vakinakaratra, 20 degré Celsius hatramin'ny 60 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro an'Morimani, Matsiatrambony, Iorombe, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, 50 degré Celsius hatramin'ny 130 degré Celsius ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro an'ny Menabe, Androy, Atsimo Andrefana ary ny faritra Anosy, 70 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana. Dia ny vinany mety toetry ny andro ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao tsy nitsaraka taminay. Veloma tompoko. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Pevimix. Il a tout ce qu'il veut à now et tout loin de now. Pevimix, elle en a bien now. À la terre, tout loin de now. Pevimix, un jam d'un saut, ça vous tamane, now. Mogul, tu veux un bonbon? Mogul, c'est trop bon. Bonbon Mogul. Matezatol la manulchanao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy: tolondule, galvabac, tuile siam, amlous rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Ankafizin'ny julepo amin'ny tsirony: anana, orange, mangue, cocktail.
ary ny energy drink lepo namako isan'andro Berandre lalao lehibe lavasikiri andao ilalao faloka maro no zarainy ampitomboi ny vitanao fa mety azahoana ahatra amin'ny fiarakodia vasikiri parce que c'est bon de rien